Eto amintsika izany hoe eto Madagasikara dia misy ny antsoina hoe consortium midina an-tsehatra anaty ala mba hanaovana ny évaluation carbone amin'ny alamando, iarovana ny tontolo iainana somary manasarotra nefa ny fidinana amin'ny fanatanterahana ny asan'izy ireo amin'ny faritra sasany eto amintsika. Ankapobeny zany aloha hoe amin'ny ala eto raha amin'ilay partie nandehananay tsy dia tena misy atahorana fa ato amin'ity faritra ity faritra Andilamena dia ato amin'ny partie Mandritsara ity ao zany misy risque ato zany resaka ato tena mpitrandraka vatsony betsaka ato zany dia anao zany raha vao makany ianao ka hoe anao rery dia eritreretin-drareo foana hoe olona hividy vato dia tena tsy accessible anao zany tena marina raha ohatra hoe mandeha fotsiny zao ary mamono ny olona any ato amin'ity sady maditra olona be ny olona ato zany ny problème ny ato amin'ity faritra ato amin'ity faritra ity ny antony indray ny problème ato ato amin'ity faritra ato amin'ity manodidina ato amin'ity ala ity dia le resaka ato zany tena marina mpamboly inona moa araka ny filazan'le guide nitondra ny ekipanay zany dia ato ny tena foibe ny fambolena rongony dia anao zany raha vao olona tsy fatapatany ianao mitsofoka ao dia anao tsy tafavoaka ny dika dia zany fa ny ankoatr'izay zany aloha tsy dia misy atahorana zany aloha zao fa reo ny tena zona tena hoe miatahorana zona risque zany raha amin'ireo zona nandehananay rehetra hoe zona nandehananay moa zany amin'ny partie iny dia hatraty ambany dia presque amin'ny forêt humide rehetrarehetra iny fa reo ny tena natahorana reo anankiroa reo ny tena natahorana zany le projet carbone zany entre guillemets ohatrany hoe conservation ny ala ihany ny tena tanjona ambadika an'ilay izy ohatrany hoe fiarovana ny ala ihany ilay izy dia ny tanjo amin'izao zany hoe miestime an'le quantité na carbone amin'ity zone forêt humide de l'est aty zay ny tena tanjona zany mba ahafahana mijery hoe ahoana ny abetsaky ny ala aloha misy abetsaky ny ala misy amin'izao dia le hoe vantina carbone zany hoe le izy moa zany efa ohatrany hoe vente fictive ihany le izy tsy tena hoe le carbone no midy fa estimena aloha zany le hoe ny abetsaky ny ala dia par rapport amin'iny amin'izay zany hoe ny volomeny vahiny rehefa avy eo hoe iarovana ny alanao zany ohatra hoe raha ohatra zany jerena aloha ny taux de déforestation historique zany dia supposentsika hoe en moyenne zany 0,1% annuel ohatra dia ny tanjona zany zao manena an'iny atao hoe 0,05 dia le différence le 0,1 moins 0,05 iny ny vidiny vazaha iny